Anindraindra anaty fa ty le basy arangirangy anao paradise na satria fa lasa vaky amadika mibainga hitsikely ny ao anaty saingy apetrany tababe akobona endrika moraiky tsakamba amba arosokona sambasamba satria anotafaty le mpamadika ny lamba ambany maso tsita le fitobiny ao ambadika sahady zoro tena ny ratsy ty faraiky tsy famadika katrakona miaraka tsisy resapena alaala zay be basy ka MCA natao fangaro, zay be basy ka MCA natao fangaro hitondra fatsy amongotra le hafaliana satria anatin'ny aizina no akibola ny azo fijaliana hietraketraka le para tsy azo bizina kekitaizikwezana anibatesina tsy apoizina ary ny herisetry hitondra fatsy tsy tana ary alefiko any ambany tany ko le testamentan'ireo akama. Apeo apeo fa ty le maizina anaty andasaka le tonaka mafy hisava lalana amoakahany le herisetra mahatsiravina avy any amle tany tsy taka-maso feno aizina na andro na alina hiasa ihany le ratsy andasa atsima ny asambarana le fafindreny lasandro ka mpiasa any le herisetra tsisy farany ka hamono ka le mpanenjika hitady hevitra andravonana le aizina ka nga tsy tsapa any le kôzy hoe ratsy de lalana fa ny aly fahefana tsy azo lavina fa tanterahana maniraka ka mangesany le faritra maro karaha ikotro anakoaka le rivotra aorina rakotra le rahona mainty manenika any le planeta ny atezera anjafa any le somaolo fa mbola maro koa ireo mpanara-maso itsikily le mpamady na azo fahana le herisetra ka ametsakolana fa ny aly fiainako baraingo mbola ho avy ka tsy sorana fa MCA HAEA mazana ka tsy azo dorana eo a. Lafatra efa ngesiny, paradisa efa voabizina, Andriamanitra efa tizina, herisetra ny heloko faratsiny atsofy paradisina. Lafatra efa ngesiny, paradisa efa voabizina, Andriamanitra efa tizina, herisetra ny heloko faratsiny atsofy paradisina. Satria feo makiera fa boky sesa fiatriarana LL Ampanosa potra teo am-pafikarana LL Akademika mpampatesany mpampikesany ro mpiala mitifasana haina notasana karasana rasa notasana mampiafasana herim-pampipena sy fampetapetanana tokana Andriamanitra tizina paradisa efa hobizina hoatrehiny fampiresana izy manoloana ketraky ny trakina matomena tolosa ho an-tany fampiakasa sasitapaka tsony herisetra sy fanatsiny fampialoatra ny ranomaso adalo betsady zato batika tosika fotofoka akina loatra fampinaretana kamikasy endrika sy roany mpamono mitomboka fiatombony fiafarany tomboka sena ary makitona cosmos apokatomboka prince le kat matomasika pintana favana kosy alavitra sy memizeta tebitebina latafany fianana fampitaona mahotsahotsy sy afatsena mahotsy tontolo potika lafeny verina vovoka mojamoja aversa boba tompotopony olona mitondra fanjakatsa aty de ty Krista sa paradisa fiainany aty kofasty. Malatsaka ny rano mainty ambony sasa Misondra maso fa tsy hisona ny ampara ho an'ny dimy sy fa Iritoa lazainy fa zao tontolo le aspiraka miloko mavo Asa, tain'olafo ny ambony loha miondrika Mazava loatra ny fahareseny le fandreseko miendrika Miloko mena, raha mandriaka, fahafatesana sy armageddon Higato amin'ny ora tsy faty hitsaitsaika nefa hikodina Hilatsaka ety an-tany handrava sy hamotika ny rafitra mijoro Eo anivon'ny tontolo toa bomba izy roa le boribory misy joro Tsiambaratelo ny kilalao ay amin'ity taona rivo fahatelo ty anjakan'ny fahavetan'ny bibidia fakakany Shina Kristy. Paradisa ka nanakatsahana le fahasambarana tanteraka nefa paradisa no mamesy mamaritra ka voatery misaperaka voateny zay gasy neny sa isan'isany tsy akiato fa vitaka sy fanambakana ho amandry fo vato vatolampy vitandavana misolo rirana antsy maranitra miantra izy varavarana fansesana any amin'ny atesy sese sy vatravatra ny rima toendry sady ny feo any aresy. Dia nofo tonga teny, dia tonga nofo. Lafatra efa ngesiny, paradisa efa voabizina, Andriamanitra efa tizina, herisetra ny heloko faratsiny atsofy paradisina. Lafatra efa ngesiny, paradisa efa voabizina, Andriamanitra efa tizina, herisetra ny heloko faratsiny atsofy paradisina. Aboara tokana, kabona ny mangaragara anangana le habibiana joro anaty vila ara vadika ny rasy ka tsisy tsarony tsony ny lasy novampety sy andevina anaty no asina asy ary zaho hamaly faty hatsarana mbola ho avy sa ratsina no anjara iza no very fanahy fandikandalana ejana miady anaty fijaliana rakitry ny habibiana toerana fa ty vao tena nofo jasy ateherana atezerana ary atezerana hisolo atezerana didim-pitondraky iova satria le herisetra no miserana lalina amin'ny fandinihana na misy fifadiana satria le paradisina anaty valim-panafihana hirahira ny tany le ratsy ambony ambany misetra zavatra ivelany kanefa ny ainy ampivitra tena anaty tantara no andefasako le ozona ary zao anaty aizina tsisy anozongozona ah gosy. Andro toandro no akobona ny andro arivo le loko mainty anaty hatsarana tsy azo nona raha adify fa nody vovoka le hatsarana tsy azo karazaty no fiovana. Tapatapa anaty fanabakana fa mifamoa. Mazava be atova vela kosa kapan'olombelona. Fa setrasetra ohatry paiakandro naka tsisy ho ela velona. Nampatsy iviny diany taona 990 ipolo. Fa herisetra fa volombelona anaty tokana mizara 12. Le feon'ny horakoraka efa ato tsofiko no manako. Hatria le haratsiana nananganako tsangambato. Mampiady karatsy le feo raha sendra tafahoana. Ifampijako anaty andrarezana ohatran'ny Sodoma. Le tony tsisy fa ny habibiana no very. Satria manompo tahaka le fomba garomitsikera. Azozan-drefitra ale ady anaty farany any. Ka tadidio le valin-kafatra sy ny olona fa tsy angano. Bogota Habana, MCA An-tsaina.